Very omby sa very olona? Nosoratan'i Rakotoarison Finaritriniaina Herilahatra na Rafie. Hovelomin'i Rakoto, Faly, Tahina Nantenaina, Bruno, Anjariliva ary Salohy. Nandray feo sy nanatontosa. Tovo Razanamamonjy. Zay aho vao nahazo kitay marina. Hum. Ary aleo aloha hody haingana fa sao dia ho bedin'ny neny aty ko. Mbola hatsaka sy hitoto vary ihany koa aho aty ko. Ny famerenan-desona moa etsy andaniny. Mba vita alohaloha ny raharaha dia afaka miana-desona. Hum. Mba tafafoha maraina koa rahampitso rehefa handeha hianatra ko. Aleo aloha haka aina kely eto amoron-drano eto ka. Hmm. Tsara ery izany tsotso-drivotra ety amoron-drano eto izany ko. Ety ambany ety ny fakana aina sy fikirimbana rehefa reraderaky ny lotoloton'ny raharaha andavanandro. Fiarahana amin'ireo ankizy namana milomano ao an-tanàna. Feno ankizy mikotaba milalao rehefa tolakandro tahaka izao ko. Ny tanàna indray moa izany dia ery amin'ny havoana ery. Tanàna tsy lavitra an'Antananarivo. Mbola manaraka ny fomban-drazana hatramin'izao e. Manala mpitaiza ny tanàna misy anay. Atao hoe Nenibe Ravazo. Eny Andafy Atsimo izy no mipetraka amin'ny tohany fanasinana. Andavabato moa izany ny tanàna akaiky azy e. Somary mitokatokana izay. Rehefa misy zavatra hitranga dia misy mari-pamantarana alefany toy ny hoe setroka na havandra na feona moara na mingonongonona tsy fantatra izy rehefa mandeha eny an-dalana eny. 18 taona aho izao. Izay aho vao nahafantatra an'izany tantara rehetra izany. Hanao fanadinana bakalorea amin'ity taona ity. Mbola misy fotoana tsara hamerenan-desona ka. Hum. Hamehezako ny lesona nomen'ny mpanabe nandritry ny taom-pianarana. Hum. Ho mpiray latabatra amin'ny tompo koa. Rehefa misy zavatra very any an-tanàna dia manantona any amin'ny Nenibe Ravazo ny olona. Misy fombafomba atao. Izay ny tantara misy amin'ity tanàna manodidina an'Andrainoroa ity. Oay marina. Hariva teto ny andro. Efa dify ihany ny masoandro. Hum. Aleo hody haingana ko. Aiza ihany ary ity Jarena no mbola tsy tonga hatramin'izao. Ny tanàna izao efa tsy milamina amin'ity dalodalo ity. Hmm, ny raharaha ato mbola be dia be no tokony ho ataony. Hmm, za ty efa reraka nanao raharaha tany an-tsaha. Aleo aloha antsoina eo am-baravarankely iny ka. Jarena! Jarena! Aiza ihany ary no toa tsy mamaly. Jareno! Ahoana ry Neny ah? Ty aho fa tonga e. Fa taiza foana ary ianao izao vao tonga e? Sa efa impiry ny niantso anao tsy renao mihitsy? Aza mandreraka ry Jarena ka! Manata-bava mihitsy ianao ity. Ka mbola naka aina tany amoron-drano be an'Andraindroa tany aho dia izay no nahataraiky ahy ry Neny e. Maka aina ve dia izao vao tonga e? Variana toa re za ry Neny a! Nefa efa ela be anie izay nialanao teto izay hoe haka kitay e! Dia efa miteny aho izay ry Jarena a! Aza atao manata-bava intsony ny tahaka izao. Ataovy manindroa manintelo ange izao e! Henonao tsara ve izany e? Eny re ry Neny a! Ao fa tsy hamerina intsony aho. Sady efa hita ange ahy e! Hum, ary mandehana ary anaovy tao daholo ny raharaha rehetra haingana e! Tsy misakafo ianao raha tsy vita izay a! Mila maka kitay amin'ilay efa voavaky ery akaiky trano vaky ianao. Dia avy eo maka an'ilay pot ery ambany ery. Kay lety izany raharahako. Sady amin'izao maizina be izao ve? Maninona tsara? Aa ho ahy e! Aa, ary mandehana haingana fa tsy lozanao mijaridina eo e! Haingana hoa! Lasa ary aho e! Humm! Za kosa aloha tsy mba handeha irery eny akaikin'ny trano vaky eny izany e! Na dia ho bedesin'i Neny farak'izay zokiny ary aho. Nefa anie ohatran'ny mbola mazavazava ihany izany andro izany e. Hum, aleo handeha haingana ihany aloha ka. Hitsoriahana haingana aloha ny kitay, ary raha vao misy oay aoay, tonga dia torahako ny vata kitay ihany. Hum. Tonga eto ihany aty. Aleo aloha alaina haingana ny kitay. Oay! Tena ohatran'ny mangoritsina be nge izany vatako izany e! Fa ahoana? Mangatsiaka be koa ilay androko. Oay leity e! Ary misy mikatsakatsaka izany. Ary hoe tsara? Ohatry, toa mijanona. Aleo hamindra kely indray aho e. Zay indray. Ah, tena tsy hijanona eto aho ka. Ajanoko any ireto kitay ireto. Nefa ange dia bedin'ny aina eo aho vao tsy mitondra kitay ihany e. Ah, andeha hitsoaka rangahy. Tsy mahajanona eto aho fa ho eto ara-tongotro. Iny ihany lasa. Tena mbola manaraka foana ilay izy. Miantso vonjeo koa aho nefa tsy mahaleo-peo. Aleo rangahy mandeha mafy ihany e. Izay, efa lasa lavitra aho. Tsy misy intsony ilay izy. Dia ahoana amin'izay izany izao ny atao e? Hody any an-trano ve sa ho aiza? Ah, za aloha tsy ho any an-trano any ka. Ato an'iny fafankiako any aho raha tonga tsy mitondra kitay any. Aleo rangahy hiafina ato anaty akondron'i Razefa ato ah. Aiza ihany indray ary ity Jarena no mbola tsy tonga? Inona mihitsy ary no tadiaviny iny ka? Matoky iny raha tonga eo androany. Efa tena maditra loatra mantsy. Tsy mihaino izay tenenin'ny ray aman-dreny mihitsy. Maka kitay kely ery ve rangahy dia adiny firy? Aleo aloha jerena any mihitsy ka. Masina, eh, masina, masina, masina hozy izy. Eh, inona ity zavatra hitako ity? Ah, tena misy raha hafahafa. Tena hisy loza hanjo ny tanàna manodidina an'Andraindroa indray marina mafy. Eh, aleo aloha handefa famantarana haingana mba ho hitan'ny fokonolona fa tsy... Zay, eh, zay, ao zay. Eh, efa hitan'ny olona kosa angamba ka. Eh, ekany. Aleo andrasana izay ho tonga eo e. Eh, ny olona koa anefa izao mety ho tratry ny foronoky ny dahalo dia tapo-mandry avokoa. Dray, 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 dray. Eh, aleo ampiasaina ilay ady clé iray raha izany ko amin'izay mba misy tafafoha amin'ireo fokonolona na dia iray fotsiny ihany aza. Alina be ny andro. Neny sy dada zay miandry ahy ao an-trano ao. Inona re no ataoko e? Raha hitan-dRazefa eto koa angamba dia asa fotsiny. Olona sady sarotsarotin'ny kisidintsidina iny. Oay! Ary inona io zavatra hafahafa be ery amin'ny doany io? Tena matahotra ahy izany. Marina tsy fambara loza indray io. Dia ahoana ny atao e? Izaho anefa ity tsy sahy mody. Aleo rangahy hitapefy eto anaty alan'akondro eto ihany ka. Nefa raha misy mandalo eto dia ahoana? Ka tsy izay vao ho tratra eto. Sss! Iza anefa no hahita ato e? Tena mifona aminao Andriamanitra ny amin'izao fahaditrako izao. Raha maty ety aho dia mamindrà fo amiko. Dia nohaviko nantenain'i Dada sy Neny ahoana? Ndao, ndao ry zalahy! Oay! Tena misy olona ange izany e! Dia olona iza anefa? Olona hitady asa olona ratsy e! Ah! Aleo hitapifetra any aloha ko! Tsy hivoaboaka any mihitsy aho, tsy hay mantsy na olon-dratsy izany na tsia. Ndao haingana e! Hum! Reo fa tazako. Tena olon-dratsy ireo. Ah! Aleo mailo ihany lahy ry Jarena. Ary inona izany no ataon'izy ireo e? Be zavatra re ato izany mihitsy. Tena aleo tapenana ny orona ka. Mila miaritra ialahy ry Jarena. Ny olona moa izany amin'izao dia efa matory. Tonga dia alefaso le fonoka aloha mba tsy handrenesan'ny olona any fiarantsika. Zahay. Tonga dia tapi-mandry any daholo ireo. Azontsika mora fotsiny amin'izay ny omby. Ny antsika omby ihany e! Ny omby manko lafo vidy. Ny ankoatr'izay a, tsy misy raharahiantsika an'izany. Haingana lisany e! Atsy amin'ilay hoe Razefa no alaintsika voalohany. Mila kingakinga aty a! Sao dia misy mahatratra ety antsika. Haingano lisany sao hisy ho taitra amin'izany omby mitrena izany eo e! Ndao! Ndao, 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 ndao e! Ary! Ary, ary hoa! Ô zalahy! Ataovy mifamadika daholo ny kiran'iny lanin'lisany amin'izay tsy misy maharaka ny diantsika e! Zay ve? Ie! Ndao amin'izay andeha ary! E! Oka! Misy fanotandriko ty! Mila mafy tsika zalahy a! Gry! Aty! Aty, aty, aty! Ty! Misy mitarika anareo ry zalahy dia amin'izay mandeha haingana ireto omby ireto a! Haingana ndry samy mandra-pivoaka ny tanàna! Reny fa lasan'ny zareo ny ombin-dRazefa. Dia inona no ataoko manoloana an'izao e? Hiantso olona ve aho? Zara misitrika atoko. Aleo aloha tsy hivoaka eto ihany ka. Ny olona aza tsy misy mivoaka ko. Ny fambara ery amin'ny neny be ravazo anefa efa miha-mibolofitra be. Hita mihitsy hoe mikoroandroana ny fambara fa miha mafy ny loza. Aiza ihany ary ity Jarena? Hum, aleo antsoina mafy ihany aloha ka. Jarena! Jarena ô! Hum, aiza ary? Nefa raha ny tokony ho izy eto amin'ity fakana kitay ity izy. Oay! Ary inona ndry amin'itoa ndry? Toa misy fambara zava-doza be izy izany. Te ho inona anefa ilay loza? Sao dia noho ny tsy fahitana an-janako ary? Aleo aloha amin'ny lalana mody no hitadiavana azy indray ka. Avy eo any ambany avaratra sy atsinanan-trano ary any ambany atsimo no hitadiavana azy. Jarena! Jarena! Hum, iny eny neny. Ary mitady ahy izy izany ko. Ah, tsy hivoaka mihitsy aloha ka. Sao dia ho darodaroana eo aho. Ehe, sady amin'izay koa tsy mikapoka intsony izy e. Oay! Tena misy fambara efa mandondona be ery amin'ny doany misy an'i Neny be Ravazo ery an! Humm! Aleo aloha eny haingana fa sao dia ho tara loatra ko! Avy eo mamory ny fokonolona haingana. Jarena! Jarena! Aiza ihany ary Jarena? Efa aty akaikin'ny trano olo ambany avaratra indray aho izao ty. Mhm. Tsisy e, tsy hita. Aleo hiverina fa sady mampatahotra koa aty izany ka. Any atsinanana trano sy ambany atsimo sisa. Jarena! Jarena ô! Hum, iza koa ary izany miantsoantso izany e? Sa i Neny Ravazo no miantsoantso? Manjavona ihany koa moa izy sy ny tanànany dia sarotra ny ahitana azy ko. Jarena! Jarena! Humm, tena any amin-dry zareo atsinanana izany ka! Fa misy inona ary e? Aa, aleo hafainganina haingana ny dia ka! Manala an'ity fiakarana ity sisa no henjakenjana kely dia dia tonga. Ah! Zay ka! Ary aleo atao haingana aloha ny fombafomba mba ahitana azy haingana ka! Humm, humm, lalana, zay, humm, eto, zay, ary aleo amin'izay handroso ka! Ody e! Ody ry Nenibe Ravazo a! Ody e! Ody ô! Zovy! Zovy izany olona izany no sahy mandeha alina irery aty amiko aty e! Tena matahotra aho izany. Za ihany re Nenibe Ravazo a! Za ihany e! Za izy e! Ingahy Fara ihany e! Avy eny an-tanàna manodidina an'Andraindroa re e! Midira! Ee, misaotra an'i Nenibe Ravazo fa tena mankasitraka indrindra e! Ee, efa haiko ny anton-dianao. Zay nga vao taitra. He! Enao zany le olona rainy fohazin'ny famantarana? He! Efa mandodona de mandodona ery zato izy ko! Fa hono hoa, inona le loza mitranga e? De de inona no atao ry Nenibe Ravazo a? Ka henoy tsara ary ahy e! Mihaino anao aho tompoko, mihaino anao aho. Nisy dahalo nanafika ny tanànanareo. An? Maninona? Lasany any ny omby maromaro. Eh, any Razefa. Tena marina hoe? Ko, ko maninona no tsy nisy naheno mihitsy ka? Zany ho ahy e! Ka nanao foniko ireo dahalo dia eh, zay nge no tsy nandrenesanareo an'izay ambonin'ny tany e! Eh, ka zao. Ie. Mandehana, vorio ny fokonolona. Dia mitondrà vatan-dehilahy aty. Dia hoentinao manenjika an'ireo dahalo. Maka ny omby izany. Eny ary e, eny ary e. Ary iza izany ilay olona miantsoantso ery atsinanana ery ka? Misy idiran'izao ve ny eny? Aa, tsy misy idiran'izao ka. Eny e, e, fa misy idirany kely ihany. Inona ry Nenibe Ravazo? Ao amin-dry Gorety io e. Ny zanany lahy no tsy hita. An? Dia. Dia izay no mahatonga azy mitady ny zanany eraky ny tampon-tanety io e. Fa zao. Hoe ahoana? Alaivo ihany koa io tovolahy io hiaraka aminareo. An? Ka izy ary zany tadiavina ihany koa ko. Aa! Manodidididina ny tanànan-dRazefa ihany izy io no miafina e! Zany ve? Koa tsy ho asa fotsiny amin'i Gorety mivady raha maheno ry zareo fa ao ihany ny zanany? Aa! Tsy maninona izany ry zareo e! Ilaintsika io tovolahy io! Eh eh, zay fa mandehana haingana ianao e! Haingana nareo vatan-dehilahy mankaty a! Eny ary Nenibe Ravazo, eny ary e! Izany fa mitsoka-tsirioka ny fokonolona. Mety izay izany vao nisy taitra ny olona angambany ko. Tena hanaraka an'izany aho ka. Misy feo anakirioka izany. Fa misy inona koa ary any andrefana an'izany? Za ty vaka ny saiko hoe aiza ary Jarena. Any ambany atsimo sisa ny alehako ka. Jarena! Jarena! Azo lava e! Azo lava ô! Jarena! Azo lava e! Omby very e! Omby very e! Jarena! Maninona tsara hono e? Omby very re olona! Azo lava e! Mifohaza daholo e! Mifohaza daholo tsika e! Jarena! Ie dia eo an-tokotany be ny fotoana re re olona a! Eo an-tokotany be daholo e! Haingankaingana e! Jerena ny veriko omby mivery ahoana e? Tsisy azoko mihitsy. Sao lazain'ny olona fa omby ary ny zanako. Tsy rariny kosa izany ka. Izay fa mivoaka daholo ny fokonolona. Ie, ka izao re olona. Efa tafavory eto isika fokonolona a! Dia mba mangina kely aloha azafady e! Mba mangina aloha e! Ka izao no izy e! Nisy dahalo nanafika hoa teto ka lasany any ny ombin-dRazefa! Aza mikorontana aloha nareo fokonolona e! Ka izao e! Sady olona no omby no very ka! Ka miaraka tadiavintsika daholo ireo ireo olona. Izay fa dia mizara roa tsika. Misy vatan-dehilahy miaraka amiko mankeny amin'ny Nenibe Ravazo hitady an'ilay omby. Misy kosa ny vehivavy sy izay tsy afaka miaraka aminay mankany amin'ilay misy miantsonantso teo e. Izay fa dia samia ary mitady tsika e. Dia mandalo eo amin-dRazefa aloha tsika. Mazava ve izay ry olona? Azo lava e! Azo lava! Jarena! Jarena! Aiza ianao e? Fa any ve Jarena e? Ahoana? Any le omby? Hita ve Jarena hoa? Efa hita le omby a? Tena henjana koa ty ka. Za zany tadiavina de le omby very koa tadiavina. Ny ankilany omby no tadiaviny. Ny andaniny kosa olona no tadiaviny. Ary maninona moa raha mipoitra amin'izay e? Sady mangatsiaka koa nge ato anaty alan'akondro ato e. Tsy efa verivery koa ve izay ny sain'i Neny amin'izany omby very izany e? Izao lasa za indray ity no tadiavina nefa dia omby no tokony ho tadiavina. Raha vao misy olona mitangorona eo dia manatona moramora eo ka. Sady ingahy fara ange izany tamy manatona aty izany e. Olgorety a! Fa inona ny zava-miseho aty e? Inona ny olanareo e? A? Tsy hita hoa Jarena. Fa inona koa ny zava-mitranga any aminareo any Hay e? ve? Fa inona ity mampimehy anareo e? Ny zanako tsy hita ve no mampimehy anareo? Aa ka, aa tsy izany ka. Tsy mimeloza aloha e! Tsy le zanakareo very no mampime ahy, ny anay omby anie no very e! Ah! Hay ve? Ie! Dia le omby very izany no mampime anareo sa inona ka? Ah! Ah! Mbola tsy izany koa ka! Le hoe zanakao very sy le omby very tsy mampime, fa le hoe izahay mitady omby very dia ianao mitady olona, dia le omby tadiavinay heverinao fa le olona tadiavinao. Le olona tadiavinao indray an! Heverinay fa le omby tadiavinay. Hay ve! Iza mahalala. Ah ie ka, dia mahereza ry Gorety a! Tsy maintsy hita ny zanakao e! Ie, dia ny ombinareo koa anie ho hita e! Fa izao an, efa aleo aloha ny fokonolona, dia izarao roa ny fokonolona, ny andaniny an mitady ny zanakao very, ary ny ankilany kosa mitady ny omby very. Ny momba anao kosa Aleo aloha mody ianao fa reraka e! Tadiavin'ny olona moramora eo ny zanakao e! Dia tinoa tsara ny fonao e! Fa tena mafy ange re olona e! Eny. Zanakao izao ve no tsy hita dia ny ditra ny leoko ihany fa izy ilay mbola kely ange e! Eny e, marina ny anao, ok izay e, ok izay fa minoa fa tsy maintsy hiverina eo aminao ihany ny zanakao re ry Gorety a! Ahoana moa no inoako an'izany e? Iza no mahalala raha lasan'izany mpangalatr'omby izany koa izy? Aa tsy misy an'izany hoa. Ô re olona a! Ô re olona ô! Io aloha Madame Gorety ho eto any amin'ny tranony e! Dia avelao hizakaina kely. Izay dia samia amin'izay isika mitady ny very e! Ndao e! Zanako ange iny re olona e! Raha maninomaninona iny ho aiza a? Hay ve ny mba mangoraka ahy ihany e! Haingankaingana, haingankaingana ry zareo fa sao dia ho lasa lavitra ihany ireo mpangalatr'omby a! Haingankaingana hoa! Ody! Ary izy olona manaraka aorianao io e! Izy io! Io e zalahy mba tsilofy kely aloha io a! Oadray! Fa toa, toa i Jareny ity! Ie! Oay, tena izy marina. Tena jarena ilay zanako Gorety io e! Fa, fa ahoana e? A? Eh, tena za tokoa ty ry ingahy Fara. An? Ise anie ka tadiavin'ny olona fatratra any an-tanàna e! I, inona no anarahan'i Se anay aty ka? Ny renin'i Se ary mitady an'i Se fatratra. Fantatro izany ry ingahy Fara. Hitako daholo nge ny zava-nisy e! An? Ko, ko tsy mivoaka se fa avelan'i se mitaintaina ny olona ka. Hum, mandeha any se mody an. Nefa ilainy le ty hitady omby miaraka aminay ko. Pss, aleo entina izy e. Ampandrenesina ny any an-tanàna hoe nentin'ny dahalo izy e, zay ngamba. Ah, ka za ange tsy te ho bedin'i Neny e. Ka io fiafonafonan'i se io ne anisan'ny vao mainka mahavaky ny sainy e. Ka andao aloha se raha hanaraka anay e. Hum, milamina izany zareo fa andao haingana andeha. Kely sisa isika dia ho tonga ao amin'ny Nenibe Ravazo an. Aiza ary izay tanàna sy olona ety? Sao dia mba voan'ny tambery tany ary izay na hoe? Avilivilin'ny mpamosavy. Tena marina e! Dia tena tsisy mahatsiaro saina ireto vatan-dehilahy ireto. Tena mahatahotra aho izany ka. Aleo aloha sady mivavaka ihany. Ie, ie, azafady re olona. Ah, mba mangataka fahanginana kely aloha e. Saika mba hangataka fitenenana kely aho azafady e. Mila manao fanansinana manko tsika mba hahitana an'i Neny Beravazo sy ny tanànany. Hay ve misy an'izany koa e! Tena lalina indray izany. Izao aho vao nahalala an'izany ka. Ie, ka samia raha mifantoka tsara amin'izay isika a. Neny Beravazo ô! Neny Beravazo ô! Asehoy e! Vohay ny tanànanao e! Misehoa koa ianao mba hahita izay e! Ô ry Neny Beravazo a! Oay marina! Hay ve misy an'izao aty e! Nipoitra ilay tanàna vao nanao an'ilay fanasina ny Ngafara. Tena hafahafa izao ka! Tsy mampino. Hum, fa na izany aza mampatahotra ihany izany tanàna izany e. Ohatran'ny hoe tanànana mpamosavy izany. Hum, tsy mba ho andeha irery aty izany kosa ka. Mba marina moa. Ary dia ity nefa izay ilay naka kitay indray mandinika. Tamin'ny andron'ny tsy fahalalana re fa raha zao aloha ah, tsy mba hipingapinga aty ka. Dia inona indray izany izao ny zavatra hitranga manaraka? Izay ry zareo a, ka andao amin'izay ary handroso e. Ody e! Ody ry Neny be Ravoazo a! Zovy e! Zovy! Izay ihany reto e! Izay vatan-dehilahy hitady omby re e! Hay! Ka mandrosoa ary nareo fa efa mandroso ho alina ihany izany andro izany a! Eny ary e! Ka mandrosoa hono zalahy, mandrosoa daholo zalahy, andao e! Za ve nefa dia hiditra ao e? Za vao 18 taona, ankoatran'izay za kristianina. Ô zalahy, ô zalahy, esorina daholo ny kapa a! Esorina daholo! Sahy! Oay marina! I Jalena, fa inona ary ty mahazo an'i se ty e, an? To, toa misy tonak'afo be io. Ah, ka, ka tsy ho may ato ve tsika ry Ngafara, an? Hmm? Inona io tonak'afo ambadiky ny seza io? Nefa toa ohatran'ny olona izy izany ko. Ah, ah, tena matahotra izany ry Ngafara. Hmm, Jalena, tsy misy an'izany eo. Olona io fa tsy donak'afon'ny seza izany, olona. Ah, ah, Eny oa. Oay! Tena olona tokoa. Olona manjavona dia mipoitra ho azy. Oay! Fa toa ramatoa misarakorako volo be. Miravaka taolam-biby maro. Misy zavatra eny amin'ny tanany. Tavoahangy dia voatavo mota. Io ve tsy mpamosavy? Ee, tsy maninona izany ry se io a! Midira se fa inona ary no ihanahana se eo? Midira a! Aa, tsy mba tsy hiditra ao kosa ka! Ary izay fahita tsara ny endriny. Midira ry se a! Maika anie tsika e! Haingana se ry Jarena a! Midira e! Tsika tsy naman'izay mihemotra ry lekely a! Tovolahy ohatranao izao no ilaina. Eny ary e. Eh, eny ary. Ka efa milamina daholo izay ry Neny be Ravazo a. Eh, ka henoy tsara ary. Miantoraka mianatsimo ny jiolahy amin'izao. Ah, sahabo intelo na inefatra mahamasa-bary eo. An? Tsy ho hita intsony? Efa lasa lavitra izany ry zareo ko. Dray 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 aza manao an'izany! Misy zavatra omeko anareo reto. Ataonareo rehefa hoe isaky ny tonga amin'ny toerana miavaka tokony hijanonana. Ie. Zao an, ity an, ararakareo amin'ny vava alohan'ny hidirana an'Andavabato. Dia ity indray an, mihosotra an'ity nareo rehefa eo amin'ny vavahadin'ny tanàna. Dia ity farany ity a, tandremo sao mifangaro a! Eh, ity farany ity a, hosorana amin'ny andrinareo rehefa alohan'ny ady amin'ireo jiolahy. Zay! Mizarà nareo telo rehefa tonga eo amin'ny vavahadin'ny tanàna. Dia ny sasany mianatsimo, dia ny sasany miatsinanana, ary ny sasany miankandrefana. Eny ary e, dia tomboho hasina ianao Nenibe Ravazo a. Ee, mahazo mandeha nareo e. Lasa ary zay aloha e, lasa zay ô. Dia za ve zany dia hihosotra an'izany sy hanao an'izany fomba rehetra izany nefa za kristianina? Andao ry zalahy, andao amin'izay e. Ô ry zalahy, tonga eto an-dava-bato isika izao a! Ka samia mandraraka an'ilay nomen'i Nenibe Ravazo voalohany eo am-bavany isika rehetra, samia manao an'izay aloha a! Ahoana ary izany? Dia handraraka an'ity eo am-bavako ve aho? Izaho nefa mpianatra ho mpiray latabatra amin'ny Tompo. Oay! Toa misy karandoha izany vato izany. Mampatahotra izy izany. Oay marina! Ary toa misokatra ilay lava-bato. Fahagagana indray ity ka. Mbola tsy hitan'ny masoko hatramin'izay niainako mihitsy ity. Fa fa ahoana izao ry Ngafara? Andao amin'izay hiditra isika e! Andao amin'izay hiditra daholo e! Andao! Oay! Nenibe Ravazo! Fa ahoana ary izao e? Fa olombelona ve ity sa fanahy e? Vetivety eo dia tonga ety nefa ramatoa be vao rosiko. Mahay manjavona izany. Ie, izy indrindra ity. Fa mbola misy fambara indray ve ity izany sa ahoana e? Dia fambara tsara sa ratsy? Eka, inona no antony isehonao aminay ry Nenibe Ravazo azafady? Misy hafatra ireto. Zao a! Tsy azo lazaina raha tsy efa tonga eto amin'ity toerana ity mihitsy nareo. Inona indray izao izany? Hay, ie ka lazao ary re Nenibe Ravazo a! Misy zavatra mila arahanareo reto rehefa miverina nareo e! Inona izany e? Fady kisoa aloha ny eto a! Miverena? Fa iza koa izany? Dia inona tsara izany lazainy e? Miverena, miverena. Ie, izay aloha efa tena voatandrinay mihitsy izay ka. Ah, manaraka kosa indray dia ireto. Mila misasa tongotra etsy nareo vao tafiditra miverina aty. Oay, fa inona eo afovoan'ny lava-bato? Toa karandoha. Ah, mba marina mafy e. Tsy hiditra ato aho rehefa miverina ka. Tena matahotra aho. Ny fahatelo a, misasa tanana etsy, avy eo misasa loha etsy. Izay nareo vao tafaverina aty indray e. Araho tsara izay. Oay, hafahafa daholo izany toerana isasana izany. Fa itsy fanasana loha itsy izany no tena lozako. Tena hoe eo amin'ilay karandoha mihitsy ve rangahy? Ah, kosa e, tsy mba ho eo izany aho ka. Aleo mitady lalan-kafa. Ah, eny ary Nenibe Ravazo a. Hitombo hasina hatrany anie ianao. Hitombo hasina mandrakariva e. Ary andao haingana amin'izay ry zalahy a. Andao e. Fa inona ity mampiakanakana an'i eo ry Jarena a? Zay, andao amin'izay hoa fa tena taraiky anie tsika e, andao. Eny ary ary ny hiafara. Hum, ka tonga eto amin'ny vavahadin'ny tanàna tsika izao a. Eto ilay hafatra faharoa nolazain'i Nenibe no atao. Ka samia raha mihosotra an'ity indray ny tsirairay e, samia mihosotra daholo aloha. Hay mbola misy an'ity fanindroany ity koa. Dia ahoana? Ho atao ve? Ary inona aloha no tian'ilay feo hahatongavana amiko hoe miverena, miverena? Hum, iza koa no miverina amin'iny lalana mampitahotra be iny? Aleo mandroso miaraka amin'ny olona hainga. Tsy hiverina any aho. Ah, eny ary e! Efa samy nahavita ny azy daholo ve? Efa vita ve ry Jarena? Ie, efa vita ka. Hay ve? Ka andao daholo ary e! Ka izao an, eto tsika izany no mizara, ny dimy miantsinanana, ny dimy miakandrefana, ary ny dimy farany mianatsimo. Tandremo tsara ilay fanosorana fanintelony rehefa akaikin'ny toerana voalaza fa misy an'ireo jiolahy a! Mba tsy ho faty tsika, ary mba ho azo izay omby tadiavintsika. Zay fa andao amin'izay e! Rehefa tonga eo amin'ilay hoe kijana dia mailomailo tsika an! Zay fa mahavità soa daholo e! Ho tsara mandroso tsara miverina ry zalahy an! Any izay ilay zanako. Velona izany izy ozy ny siosion-dresaka nataon'ny olona teo. Aleo hatory amin'izay aloha. Reraka ny saiko sy ny aiko. Rehefa tonga izy dia miresaka tsara izay e. Andriamanitro, tahio izay zanako izay mba ho tafaverina soamantsara eto amiko. Hanaovako fety be raha tonga eto izy. Tena efa ela hiraikitra izany masoko izany. Manonofy ary ve za izany sa misy olona maromaro miditra ny varavarana sy miakatra ny tohatra izany? Sa ny olona nitady an'i Tsarena miaraka amin'i Tsarena izany? Oay! Fa iza koa ireo olona be dia be ireo? Olona misarakorako volo be. Olona fohy kely. Reo fa manatona. Aza manatona ahy nareo ka. Aza manatona ahy nareo a. Matahotra ahy. Fa iza nareo e? Inona no tadiavinareo? Fa za nanao inona anareo nefa e? Nanakotaba anareo e? Nanakotaba anareo taiza aho ka? Razambe teto amin'ity tanàna ity hoe ianareo? Vazimba avy eny andafy atsimo? Dia inona ny anton-dianareo aty amiko ka? Niantsoantso? Aa! Tsy niantso anareo izany aho. Ny zanako very no nantsoiko. Mifona re ah. Aza savoritakareo ny voloko e. Aa! Aza kendaina. Mifona re fa tsy hanakotaba anareo intsony aho e. Azafady re tompoko ô. Miverenareo any amin'izay misy anareo any. Tsy hanelingelina anareo any intsony aho. Eny tompoko. Jesoa. Vonjeo aho. Vonjeo aho Jesoa. Tena nanonofy ve za sa tena izy ilay teo iny e? Ah, tena izy iny ka. Rendremana ah. Tena nitongavan'ny vazimba nandraindroa sy lolo manodidina nandraindroa ahy. Noho ny fiantsoantsoko an-tsarena eraky ny tapo-tanety ihany izao. Aleo aloha hivavaka aty hatory. Oka! Oka! Zalahy, eto aloha tsika mitoby. Amin'ny efatra maraina tsika miala eto. Araka ny fanaontsika dia mila mandatsa-dra omby iray tsika. Mba hahamafy fatotra ny fahombiazantsika e! Hahatafavoaka antsika ao andriba. Zay a! Jiolahy mamakivaky donia tsy voatany izany na hiodin-kavanana na hiodin-kavia e! Tonga dia mandrehitra afo ny sasany a! Hanajedahantsika an'ilay omby iray ho vonoina. Samy vonona daholo ve e? Ie! Ka atombohy amin'izay ary e! Ô zalahy, ô zalahy, eto amin'izay aloha tsika no mijanona a! Eto manko ilay toerana fahatelo nolazain'i Nenibe Ravazo mba hahitantsika an'ireo jiolahy sy hahazoantsika ny omby. Dia samia mivonona amin'ny fitaovam-piadiana daholo an! Tsy hay manko izay ataon'ireo jiolahy ireo, samia mivonona e! Tena henjana izany. Eto indray izany ny hanosotra ny tiako. Isaka izay hanosotra ny tony dia misy fisalasalana ato anatiko. Asa, noho izaho ilay mpivavaka ve? Sa noho izaho ilay hoe. Mila manaraka ny fomban'i Nenibe Ravazo. Ah, tsy te ho faty sy te hahita an'ireo jiolahy sy hahazo an'ilay omby very. Fa ny mahagaga ahy koa dia ny tsy ahitan'ireo jiolahy. Nefa dia hitako maso izao ny nakan-dry zareo an'ilay omby tany an-tanàna. Dia ireo jiolahy ireo ve mety mahita anay amin'izao sa tsy mahita? Sa hoe samy tsy mifankahita e? Hum, dia samy mahay izany ny rototako. Samy mpanao ody mahay. Tena saro-takarina izany ka. Ah, fa na izany, aleo aloha sady mivavaka ihany e. Eh, zay zalahy, zay daholo a, zay. Eny afara. Oay, te- tena henjana izany. Ireo tokoa eny fa hita le dahalo. Oay marina, tena tonga ny mpanaraka. Oh, ry zalahy, hitan'lisany ve ry olona irony? Eh, aza mikoropaka mihitsy aloha tsika. Ny fitaovana no atao vonona tsara. Andriamanitra o, Ianao no ampingako sy heriko. Ianao no tompon'ny hery sy fahefana rehetra any an-danitra sy ety an-tany. Raha Ianao no miasa tsy misy mahasakana. Tonga dia omano ny basy ry zalahy fa mpanaraka antsika ireo a! Aza mitsitsitsy mihitsy a! Ry Akan izay miana-kendry nitifitra antsika. Azon'isany ve izany baiko izany e? Tena ho raikitra ity ady ity izany e. Aleo mivavaka mafy ihany e. Eh, andao amin'izay zalahy, aza avela misy velona intsony izay tratra a! Lasa izao haingana e! Siro amin'izay zalahy! Kay! Mitifitra ry lahy izany a! Manana fitaovam-piadiana mahery vaika ry zareo. Sa voa marina. Haingana ary jerena sao dia ho faty eo aho haingana ianao e! Zany ary tatazo e! Oa! Tena voa marina angaha be. Mihevo tsikelikely ange ny vatan-dehilahy izany e! Io ry zalahy! Tifiro daholo! Ho aiza eo reo e! Tsy mahalala ny rakirity angaha! Alefaso foana ny tifitra! Zay va! Tena masiaka be reto zany. Aza mihanahana ry zalahy! Kely sisa aza mihanahana hoa! Efa mihamaty tsikelikely ry zareo zany! Haingana nareo e! Ry no tena sefony! Io e! Oay! Ary izy miseho manatona aty, tonga dia tifiro iny ry nega! Io! Rarafo! Oay! Tena zaza no kendren'ny zalahy zany a! Tena tandrifin'ny zareo ingahy zany e! Ingahy Fara! Ingahy Fara! Mitandrema ihany fa ianao mihitsy nge no mpifiry zareo zany e! Ah, tsy misy maty tsy amin'ny androny zany eto e! Tsy mahalala ny hodin'i Neny Beravaso angaha? Mbola tsy nisy afa-bela izany hoa! Ohatry, toa mbola mahasahy mandroso ihany izy izany le ty e! Ao hitifirako azy! Any ary tatazo e! Ay! Ingahy Fara! Jafar! Zay ny elah! Maty zalahy sefo be an-dry zalahy! Jafar! Jafar! Tena voatifitr'i Jafar marina! Aleo aloha vonjena haingana e! Jerena, maty Jafar! Jafar! Maheno ve ianao e? Milamina daholo aloha e! Aza miala eto aloha ianao fa ja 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 Tena tazomin'i Jafara mafy ny tanako. Ahoana izay ry Jafara? Aza manary aina aloha ianao e. Ma ma mandeha mandehana ma mando mandositra. Maninona? Oay, tena maty ity. Tsy handositra rangahy. Tsy maintsy vita ny adiko raha mbola velona aho. Aza matahotra ianao. Io zalahy, io zalahy. Ary ahoana io olona mbola velona io ry zalahy? Tonga dia tifiro any a! Oay marina. Tena mitifitra ange ry zareo izany e. Andriamanitra o, ampio aho. Raisiko ve ity basy ity? Andriamanitra o, mahay zava-drehetra ianao. Oay ity! Tena voa daholo ireto ekipako ireto. Tena roalahy sisa izay no velona. Tena tsy nitsitsy mihitsy ity lehilahy iray ity izany ka. Sady tsy mety voa koa nefa voatifirina. Fa, fa ahoana ary izany? Io lesy asio ihany ah! Aiza eo io no tsy ho voantsika e! Tifitifitra be nge zareo izany nefa za toa ohatran'ny tsy mety voa mihitsy. Mahery ve aloha dia ny Beravalo sa ny vavaka nataoko no mahery e? Tena aleo asiana fitsoahana lesy fa mandrahona be ty a! Tsy mety voa mihitsy fa mandalo fotsiny eo aminy izay bala alefantsika. Tena raiketo ny tari-dositra lty e! Aleo ny omby ho any fa. avoty aloha ihany. Ndao! Reny fa lasa nandositra. Aleo handositra any koa e. Rehefa tsy lasan-dry zareo fotsiny aloha ny omby dia efa tsara izay. Oadray! Fa inona ity zavatra hitako ity re Randriakiaka ianao ô? Eh, votsitra ny jiolahy! Maty ny vatan-dehilahy nanaraka an'ireo jiolahy! Eh, inona no hanjo ny tanàna? Tena loza ity fa tezitra ny masina! Inona re no atao e? Eh, aleo aloha atao ity fomba iray ity sao mba avotra ihany ka! Ah, te, te, tena tsy mety intsony ity marina. Efa alohalika ny ranombary. Eh, eh, tena tsy misy fanafany intsony ity. Izay vao faty aho. Ah, re razako. Aiza ny tany ho alehako e? Eh, nisy nanota vady kosa angamba ka. Eh, eh, de, de ho iza nefa e? Andraikako, tena nisy tselatra be teo. Tena misy lelafo mirehatra izany tanàna izany. Loza ity fa may ny tanàna marina. Za toa efa miredareda be izany ah. Ah, vetivety dia may ny manodidina ahy. Ah, tena tsy afaka ny hitsoaka intsony aho izany ko. Iza izany mamonjy ahy? Lavitry ny tanànan'Andrahidroa no misy ahy tiako. Tsy hisy haheno aho raha hiantso vonjeo. Eh, za efa ho saraha-teo. Eh, eh, aleo aloha niezaka hamindra ahy ihany ka. Eh, hanao izay fara heriko. Eh, eh, hay, tena, tena maharary aho marina. Eh, eh, maninona koa ary aho izany? Eh, eh, ary tsapako ohatran'ny maivana izany ny vatako. Tsapako nisy zavatra niala tato amiko. Oy, tena tsy afa-mihetsika aho marina mafy. Eh, niala ny herin'ny masina tato amiko. Ohatra e, eh, fa, fa ahoana ary? Eh, eh, setrosetroka aho marina. Tena, eh, tena mahery izay nahavanona izao marina mafy. Eh, eh, tena, ah, ah, aleo, aleo aloha, hiantso vonjeo ihany aloha ka. Eh, vo, vo, vonjy, eh, eh. Ary toa tsy ohatran'izao nge ny fahitako tamin'ny voalohany an'iny fahitako an'i Andavabato e! Fa ahoana ara? Dia ahoana avy moa izany ilay atao rehefa tonga ato raha araka ilay tenin'i Nenibe Ravazo tamin'iny? Marina raha mba misy tadidiko intsony. Efa tratran'ny gidragidra ihany koa moa ko. Ny ombiko moa efa aretiko, efa mitady lalana. Raha vao ireto aho dia hiparitaka ihany teo. Andriamanitro, ampio aho. Tsy maintsy tongako any an-tanàna ny tanjoko amin'ireto, n'inon'inona hitranga. Aleo atao haingana izay atao. Ary maninona moa raha mihodina any amin'ilay lalana iray iny e? Dia haninona ve? Eh eh, ndao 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 ndao, gauche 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 gauche. Andriamanitro, fa inona daholo ary ity zavatra reko androany vao maraina ity? May hono ny tanànan'Andavabato. Ndao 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 ndao! Ao! Gauche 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 gauche! Tonga ihany aty marina. Hum, io hoe Ingahy Razefa. Aleo rangahy antsoina. Ingahy Razefa! Razefa! Ahoana leroa? Eh, hijarena ihany tika i zanako Gorety. Fa angaha tsy hoe very indray se? Ianao ty koa dia efa mampime ka. Aza mandatsa irery ingahy Razefa. Zava-nisy nandalo re ireny e. Efa reto nentiko reto ny ombinao ka tafaverina tsy nisy nanombinana na dia iray aza. Fa ny an-dry zareo tatsy atsimo izao angamba ilay efa. maty novonoin'ny jiolahy iny. Misaotra indrindra re ry anako ô. Ah, tsy misy fisaorana re e. Adidiko izany amin'ny maha mpiara-belona antsika. Ary Ingahy Fara hoa mba aiza e? Ah, Ingahy Fara? Eh, indrisy fa tsy avotra intsony ny ainy. Voatifitr'ireo jiolahy izy niaraka tamin'ireo vatan-dehilahy nandeha tany. Ary tany am-panaradian'omby izany no nahitan'Ingahy Fara an'se e? Eny e! Za koa nge very fa niaraka tamin'ny zareo nitady an'ireo omby very ireo tany e! Za olona very nitadiavina indray zany no mitady ny omby veriko. Ny olona teto an-tanàna nitady ahy ny sasany, dia ny sasany kosa nitady ny omby. Zao zany zao ny fanontanian'ny olona hoe za zao ve no hita sa ny omby no hita? Nankaiza ny olona nitady ny very? Avelako kely amin'izay angambany aloha ianao fa andeha hanatitra ny ombin-dry zareo atsy ambany atsy aloha dia hody amin'izay. Raha misy ilana ahy dia ento ihany aho. Izay fa mazotoa aloha hono ingahy Razefa a! Tonga eto an-tokotany aty. Dia ahoana re izao ny fihetseham-pon'i Neny raha hoe mahita ahy e? Ody ô! Misy olona izany indray ny fa aleo jereko a! Iza izany ô? Za ihany e! Tsarena! Zanako marina! Ie, izy indrindra ity ry Neny a! Mifona ry Neny a! Diso aho. Ah! Ny zanako re re olona! Hita ihany ny zanako. Tsarena, hitako ihany ianao. Inona anefa no nahatonga anao nitsoaka e? Tsy hikapoka anao intsony Hajarena a! Efa lehibe ianao izao. Avia, avia ety izany zanako izany. Ka noho ny tahotra anao daholo ihany ange no nahatonga an'izany e! Ao fa tsy hamerina intsony ary dada sy neny a! Ao fa hiova aho. Eny ary anaka. Mitsodrano anao izay amin'izay tanjonao rehetra. Mahaiza mamindra tsara ny fiainana. Minoa an'Andriamanitra. Hajao foana dada sy neny. Aza manary fotoana mirendrarendra a! Eny re ry neny a! Matokia ahy nareo. Dia taiza foana moa izany ianao no tsy hitanay mihitsy e? Niafina tao anatin'ny alan'akondron-dRazefa tao e! Dia narahan'ny angatra tery amin'ny trano vaky aho dia nitsoaka. Natahotra an'i Neny ihany koa aho e! Andriamanitro! Hay ve izany ny zava-nisy e? Teto koa nge anaka ka nisy. Aza miteny ianao fa fantatro daholo nge ny zavatra nitranga teto e! Izany ve? Hatramin'ireny halatr'omby ireny? Ny fitadiavana anao rehetra ireny ve? Eny hoa! Nandalo teo anoloako avokoa nge nareo rehetra nitady ahy e! Tsy nisy nahita ahy fa za no nahita anareo. Ny jiolahy naka ny ombin-dRazefa ihany koa no hitako. Hay ve e! Tena mifona anaka tamin'ny hasiahako taminao aho. Hay ianao very indray izany nitady ny very an! Ok izay re ry Neny a! Efa lasa ireny. Tsy any roa tsy any telo intsony aho. Izany ange eo ihany e! Fa misy vaovao hafa ankoatr'izay ihany koa. Fa inona izany ry Neny a? Vaovao tsara sa vaovao ratsy? Vaovao ratsy aloha ilay izy e. Izany e? Angaha tsy hitanao izany fokonolona mikotaba be izany e? Efa hatramin'ny narain'ny andro no nivorian'ny fokonolona tao an-tokotany be. Ah, izany ve? Hum, fa nisy inona e? Izaho izao nandalo teo dia noheveriko fa hoe izay nanara-dia an'ireo jiolahy no resaka ataoko. Dia izaho ilay very sy omby very. Nateriko fotsiny hono ny ombin'izay tompony dia nakaty aminareo aho. Somary gaga ihany ny olona nahita dia izay no ohatran'ny nahalasa saina kely ahy fa an! Tsy nahoako amin'ilay hoe maso mijery fotsiny ny an'ireny olona ireny ko. Hum! Ka may ange hono ny tanànan'i Nenibe Ravazo ry. Ahoana tsara hoe ry Neny? Izany e! Fa taiza aloha ny lalanao tamin'ny nody nankaty e? Tena tsy mampino ka! Ka za anie niodina tany amin'ilay lalana iray any Andry kely tamin'ny nody teo e! Hay va re! Hum, ka zay izany no tsy nahitanao azy. Hein, dia ahoana ka? Dia aiza izany Nenibe Ravazo? Zay no vao hivorian'ny olona ao e! Hoe ho eny daholo ny fokonolona hijery azy. Ka vao haingana koa nge nisy nahita ny loza nitranga ny olona e! Hum, tena henjana koa izany ko! Hein, ka aleo aho izany aloha handeha ho any hijery an'izany. Sady hanaraka ny fokonolona koa e! Adidy ihany koa izany ry Neny a! Ndry, lehibe ity ny zanako. Ka ianao ange vao tonga e! Dia handeha sahady ve e? Humm, aza manahy neny fa tsy maninona ahy e! Vao mainka aza mampatanjaka ahy izao no sady mampijoro ako. Eny indray ary ko! Ka mandehana haingana ary sao tara fiarahana amin'ny fokonolona eto izany izy e! Eny ary ry dada sy neny izay fa lasa ahy e! Mahavità soa anaka a! Misaotra neny a! Za sy rainao tsy afaka handeha eny fa mbola hamita an'ilay voly kely any an-tsaha e! Efa misy anao koa moa solontena any. Ah, tsy maninona re izany e! Fa vitao tsara aloha ny asanareo. Tena henjana izany. May tsy nisy azo noraisina ny tanana an'i Neny Beravazo. Kila firehatra tao ny vatany. Lavenona sisa. Raha araka ny fanadihadiana dia afo tsy fantatra hoe avy aiza na avy aiza no nahamay ny tanàna. Efa nanitatra moa ny afo vao nisy nahita ny olona. Fa ny mahagaga ahy dia hoe nankaiza ny herin'ny odin'i Neny Beravazo no tratra azy izao izy? Sa izao ilay izy sendra mipatsara intsony vava? Ny mahazendana koa dia hoe lasa hita maso amin'izay ity tanàna ity. Taloha nanjavona, tsy nisy nahita ny olona izay mandalo eto. Toy ny tany ngazana be izany. Farany aza moa tonga dia tsy nisy sahy nandalondalo teto intsony ny olona fa hoe hafahafa ity tanàna ity. Raha azoko tsara ange izany dia hody ny tanàn'ity tanàna ity tsy hitan'ny olona hatramin'izay e. Ary aloha andeha ho eny an-dava-bato amin'izay aloha dia mbola tsy mody ny olona ko. Mbola mamoa-mafy ny sasany. Ohatray. Ary lasa nirodana koa nge an-dava-bato e. Tena lalina izany ko. Inona ary nahatonga an'izany? Hetraketrak'olombelona ve sa ny masina tompoin'i Neny be Ravazo sa Andriamanitra Ray mahefa ny zava-drehetra? Aleo hijereko tsara. Eto izao le hoe fanasana tongotra. Hum. Dia etsy indray izao le fanasana tanana. Hum. Aty. Ary aiza le fanasana loha e? Dia le karato. Toa tsy hita fa nankaiza. Ohatran'ny hoe hita izany ilay izy. Aleo hoe jerena tsara. Ee, tena io tokoa ka. Tadididiko ihany mantsy. Tena henjana izany. Inona raha nahatonga an'izao e? Izay vao azoko. Aleo aloha andeha fa efa miantso ny olona e. Any an-tanàna tantaraina. Dia izay ny zava-nisy tany ry dada sy neny a. Levona tsy nisy niangana ny tanàna nandava-bato. Levona niaraka taminy tao koa ny vatan'i neny be ravazo. Tena marina hoe? Tena lalina izany anaka. Hum, izay vao tsy misy an'izany tanana manjavona izany intsony e. Lasa hita tanteraka ny tanana nandava-bato. Ka tsy faly ny olona? Nefa sahirana ihany. Hum, hitako nisy faly ihany aloha ny olona e. Nisy nimehy mihitsy ary hoe tsy mimehy loza ako. Fa ahoana ny nilazan'i Neny an'izany aloha e, an? Ka Neny be ravazo ange no mifehy an'ity tanàna ity hatramin'izay e. Vao misy zavatra teneniny na ataony an, dia manaraka ny olona. Miforitra mihitsy ny olona amin'izy ilay hoe manao ody. Izany ve ry Neny? Hum, ka izay mihitsy no tiako hazava tsara ko. Fa misy zavatra hafa fantatrao angaha? Ka izao ny zavatra fantatro ry Neny a. Hoe ahoana anaka? Tamin'izay le nankeny amin'i Neny be Ravazo, alohan'ny handehananay hanaraka an'ireo jiolahy dia dia izao no lazain'i Neny be Ravazo. Ie. Rehefa ho any izay alohan'ny hidirana an'Andavabato an, dia nisy zavatra tsy maintsy sotroina araraka any amin'ny vava. An? Dia nanao ianao? Ianao nge ka mpianatra ho mpiray latabatra amin'ny Tompo e! Hum, mangina aloha Neny e! Nanao ny rehetra satria izay moa ny baiko. Maika ny hahita an'ireo jiolahy sy ny omby koa moa aho. Ie, dia tohizo ihany ary e! Hum, dia faharoa manarak'izay e! Rehefa tonga teny amin'ny sampanana vavahadin'ny tanàna dia nisy zavatra ahosotra amin'ny vatana. Dia inona daholo re izany e? Ah, dia avy eo ahoana ary e? Dia inona moa fa nanosotra ny vatan-dehilahy? Ny farany rehefa ho tonga akaikin'Akijana dia hosorana ny andriny. Amin'izay mahita an'ireo jiolahy sady tsy mety maty. Izany ve? Dia ahoana anefa no maty ireo vatan-dehilahy fa ianao tsy naninona? Ka eo indrindra tsika. Nivavaka ange za ry Neny e! Ireo zavatra nolazain'i Nenibe Ravazo ireo an, tsy nisy nataoko na dia iray aza. Ah! Izany ve anaka? Tena lalina izany. Izay ilay fahaizan'Andriamanitra e! Dia ahoana no tsy nahitan'ireo vatan-dehilahy sasany hoe tsy nanao an'ireo ianao? Ka za mody nanao farany e! Mody niraikiraiky aho dia ariako ny ako. Hum! Ry zareo koa moa variana samy manao ny azy ka. Moa efa dodododiky ny dihy sy ny ady atrehana ary ny fiasan-tsaina. Hay va re! Ary ianao ty fetsy a! Eny hoa e! Gaga amin'izay avy eo fa rehefa avy mivavaka dia tsy voa amin'ny balan'ny jiolahy mihitsy. Lasa nandositra ny jiolahy avy eo dia nentiko ny omby dia izao za tonga aty izao ko. Tena fahagagana! Hay noho ny fahatezeran'Andriamanitra izany no namainy tanana nandava-bato. Tena mahery Andriamanitra ka! Fa angaha izay ihany ry Neny a! Fa ahoana koa? Mbola misy hafatry Nenibe Ravazo. Hoe ahoana? Rehefa miverina dia mila manasa tongotra, manasa tanana, manasa loha an-dava-bato hamafana an'izay zavatra rehetra natao tany. An, fa za moa tsy nety ka. Nisy karandoha izay tao. Ary efa nanjavona ilay izy izao ko. Hay ve nisy an'izany tao e? Za ve ry Neny dia hanasa loha amin'ny karandoha? Zay vao azoko ny nahatonga anao nihodina tany Andriakely ny lalanao kay. Ka zay indrindra. Zay zany vao hazava ny tanànako. Tsy hisy mpaneritery intsony. Ee. Koa maninona moa raha ambara amin'ny olona izany rehefa tonga ilay fivoriana ho avy io e? Momba ny fanatsarana sy fampandrosoana ny tanàna daholo izany mantsy. Aza matahotra neny fa ambarako ny olona izany e. Eny zanako a! Fa matoky anao izay a! Fa za koa nge tamin'ilay alina nitadiavana anao iny nisy nanakorontana e! An? Nisy nanakorontana ahoana e? An? Dia iza no nanakorontana an'i Neny e? Hoe vazimba manodidina nandray ny roa sy lolon'ny razambe teo an-tanàna hono. An? Izany ve? Hum, fa inona hono ny antony? Eny hoa! Ka hoe nanakotaban-dry zareo hono aho tamin'ilay nitady anao, ilay niantsoantso anao ireny e! Marina hoe ry Neny? Eny hoa! Taiza moa ry Jarena ny tany tsy tongako nitadiavako anao a! Tany ambany avaratra, tany ambany atsimo, tany ambany tsinanana, hum, hatrany ambany andrefana, teny amin'ny trano vaky. Ary tena nampivenjivenjy an'i Neny mihitsy ange izany ny fitsoahako e! Hum. Ah, tena mbola mamerina ny fonana aminao ihany ary Neny e! Fa mety le angatra nanaraka teny amin'ny trano vaky zao zany tonga nanakorotana an'i Neny tato zany ki. Hay, ok izay anaka, ataovy ohatry ny sira latsaka an-drano ireny. Toy ny rano raraka ka tsy azo raofina intsony. Mamela anao aho. Azafady e! Mba mangina kely ary aloha e! Mba hangataka fitenenana kely ny tenako. Za izay mijoro moa izany dia efa fantatrareo fa Jarendry. Tsy zoky aho fa zandriny. Tsy ray aman-dreny ihany koa fa zanaka. Tsy tokony hiteny aho fa tokony hitenenana. Ka dia miala tsiny raha mijoro eto ny tenako. Ny tsiny mantsy hono tahaka ny rivotra akady lalana raha poahiny tonga dia fanina. Ka alako ny tsiny. Miala fondro ihany koa fa ny fondro hono fanala ny molotra ary ny tsiny fanala ny vava. Rehefa afaka izany dia hisaotra anareo aho ny amin'ny fifalianareo sy fandraisanareo tsy misy hambahamba na dia ireny aza izany ny zava-nisy. Tsy nikely soroka nareo nanampy ny ray aman-dreniko. Ary teo ihany koa ny fanohananareo manetriketrika tamin'ny fahatongavako nitondra an'ireo omby very ireo. Mankasitraka re olona a! Izany rehetra izany anefa tsy tanteraka raha tsy teo Andriamanitra, ilay Ray mahefa ny zava-drehetra nanampy. Izy no tena deraina. Ilay Andriamanitra Rain'i Jesoa Kristy moa izany. Izy no vavahako ka nahatonga ahy sy ianao mbola velon'aina tahaka izao. Izy ilay niaro tany am-pandehanana tany ry zareo a! Ny fiarovany tsy nahafaty ahy. Ny hafatry Neny be Ravazo no henoko fotsiny ireny. Izay no tena marina e! Ka na ny hafatro dia hoe, Minoa an'Andriamanitra e! Minoa an'i Jesoa Kristy Tompo. Izy ilay Andriamanitra ambonin'ny andriamanitra rehetra. Izay no tiako ambara ry zareo ho valin'ny fitiavanareo ahy. Ka dia mankasitraka sy mankatelina anareo rehetra tsy ankanavaka e! Very omby sa very olona? Nosoratan'i Rakotoarison Finaritriniaina Herilahatra na Rafie. Novelomin'i Rakoto, Faly, Tahina Nantenaina, Bruno, Anjariliva ary Salohy. Nandray feo sy nanatontosa. Tovo Razanamamonjy.